Chanel Maison de Beauté, Manul Chawanao, ni l'invité du jour. Chanel, au premier étage, centre commercial Saint-Hilo à Missat. Klasy tovavy anterina ny araba izay efa narosany namana mpanao gazety mendrika razafindratsima tao anatin'izay fampalalam-baovao izay eto kosa dia manasantsika rehetra anaraka indray ny fandarana l'invité du jour amin'ity talata alina ity araka nefa nampifantarina antsika tao anatin'ny fampalalam-baovao teo ho vahintsika ho amin'izao alina izao andriamatoa Charles Hilaire Soloery izay komity afobe eo anivon'ny antoko MFM consultant d'entreprise ianko ny tenany miaraba anao tompoko ary manasanao androso anatin'ny efitrano. Ary misaotra anao nanaiky nasainy ny fandarana l'invité du jour ho amin'ity alina ity. Misaotra andriamatoa Gasikara, ny ao anantsika farany tamin'ny 25 ny volana septambra taona 2020 iresantsika loha hevitra maromaro dia faly miarahaba ny mpijery ihany koa amin'izay ho dinidinika sy tafatafa ifanaovana eto. Misaotra tompoko ary misaotra ny réalité ihany koa. Arak'izany dia anterina ihany koa ny araba ho antsika rehetra izay miaino an'izao fandarana izao amin'ny alalan'ny onjapeo ny Real FM 94 ny web radio izay maheno maneran-tany isika manaraka amin'ny page Facebook ny Real TV Madagasikara tsy ny eto Antananarivo ihany fa ny any amin'ny faritany ihany koa tsy adino isika malagasy teratany malagasy mipetraka any ampitan-dranomasina dia anaovana kopa-tanana ao anatin'izao fandarana l'invité du jour izao araka ny nambarantsika teo andriamatoa Charles Hilaire Soloery no vahintsika izay isan'ireo komity fobeny MFM mpanao politika misehatra ihany koa amin'ny tontolony ataontsika hoe consultant d'entreprise ny lehila izay amin'ny akapobeny no afantarantsika azy a lazanina jana izy nefa dia tsara ihany no manao karazana fampidirana kely satria anisan'ny antony metsona anao aloha ny zava-misy eto amin'ny firenena izay hitondrantsika famakafakana fa eo ihany koa no mety iresantsika ny tontolony sosialy sy ny teokarena amin'ny akapobeny mihitsiny. Avy atrantsika dia hiditra ao anatin'ny adihevitra andriamatoa Soloery a anisan'ny vaovaon'ny songadina andro any aloha izay tsy maintsy resantsika aloha ny aktualité satria nanaitra ny maro ny fanambarana izay nataon'ny mpanohatra tamin'n'ity androany ity fa hivadika hotolona ny tatitra izay saika ho ataon'ny député a te tsy amin'ny 15 ny sabotsy teo hivadika hotolona ary hiady amin'ny jadona. Malalaka be ny fanontaniako hoe midika inona izany eo amin'ny atao hoe tontolo politika izany atao hoe tatitra lasa mivadika hotolona izany efa tena ao anatin'ny krizy politika ve i Madagasikara androany tompoko? Ia misaotra andriamatoa Gasikara, ny ainako azy a raha nyresaka tamin'ny 25 volana septambra naveriko intelo zay raha tsy nyefatra de hoe mba miditra amina olo-kendry amin'izay mifampiantso mifampiresaka zay fehtsion'izay tokony iainga avy amin'ny mpitondra amin'ny resaka politika rehefa misy olona mikika eo miteny eo ka tsy voaray dia midika fahatapahana na communication ka ny fivadian'le izy hotolona sy le hoe miady amin'njadona raha izay vaovao no lazainao izay a dia midika amiko izany fa me miakatra ny hafanana. Inona misy zava-doza de zao
ni raha nisy nanomboka hatrany amin'ny fanokana mpanjakana sivy sy roa arivo tsy nitsahatra hatreto lolon'ny politika nisy naterak'izay. Dikany dia nanana base stable teto Antananarivo ohatra ny raisiko ny filoha teo aloha Ravalomanana, Andriamatoa Iandro Rajoelina koa ny filoham-pirenena manana an'izay. Zava-doza hoy iaho dia zao, lasa mivadika zavatra fanatisma ny resaka. Refenao ny fanatika dia lasa olona fixista ihany koa. Ary rehefa fixiste ianao dia tsy capable amin'ny changer sujet. Hiresaka inona ny mahasoan'ny firenena, ahoana ny tsy fandonana, nefa kosa misy fifandeferana nohony amin'ny firenena ny tombontsoa ambonin'ny firenena. Olana ve zany eto Madagasikara? Olana zay mato miakatra zay lazaiko anao, miakatra cran zay hoe tolona raha zay fanambarana zay sy ny resaka hoe iadina amin'ny resaka jadona eo ny danger. Raha misy olona mihevitra rehefa mahita any anatin'ny Facebook a sy fifandranitana eo anivon'ny radio rotota eo amin'ny miara-manonja sy ny tatiarina moa ilay tambatra lasa hoe tambatra miara-manonja tena izy, guerre de communication, nefa manefo ny zavatra ien'olona isy ny comportement ny fihetsy ny isan'andro ara-politika. Misy olana eo nefa dia safona fotsiny ohatrany hoe tsisy zatra tokony alamina ary efa ela fa vela fotsiny eo hianaka sala amin'ny cancer. Mandeha ny force be da be nanao démonstration de force, namoaka fitaovam-piadiana sisisa, fahadisoana ny fieritreretana fa hoe resy ny ankilana satria reo olona efa fanatika ihany koa miotrika ho anatiny ao io miandry an'izay poany ohatra zay koa ny ankilana. Misy fitenena ny Betsileo zay ho abolana manao hoe ny kilonga ary taibarimanitra, ny zaza ary taidronono mafana, fa ny lehibe misikidy anakapo. Izany hoe le lehibe resahako eto mandinika amin'ny fahendrena, ahoana no tokony hatongavana amin'ny fampiresahana? Fa raha tsy zany dia mbola hoejana ary isy fetraky any amin'ny fiainana isam-batan'olona tsisy eparina eto ho afabela amin'izay zavatra hitranga eto. Nitahotriko faharoa dia zao, mametra-panontaniana, mbola manana armée républicaine ve tsika sa nivadika armée de régime? Manana armée en démocratie ve tsika sa mbola lay armée mandeha manao politika? Fatsoana voaka ny crisis groupe raha tsy diso ny fitadidiko tamin'ny mois de mai 2014 numéro 218 zay rapport zay, ny raisiko mihitsy izy io hoe tokony hojerena ny resahany ny resaka armée. Oizy interdire aux armées d'occuper une fonction administrative politique ou civil, s'assurer que l'évolution de carrière des officiers est à l'abri de manipulation politique et en accord avec de bonnes pratiques internationales. Madagascar est une démocratie ruinée, divisée et appauvrie. Grave bejane. Farefan miaramila meno posta politique, nan posta nresaka civil ou administratif. Dia ny aterak'izay tsy mandeha amin'ny izy intsony ny resaka promotion
Ao anatiny fa ireto namanay, reto namanay. Tafiditra amin'ny galona ihany koa izany. Mazava loatra. Ny resaka gestion de carrière tafiditra ao anatin'izay. Misy malahelo, tsy maintsy hisy ny alahelo. Ary anao fampitahana amin'ny tenany hoe izako tao anatin'ny promotion favori. Nefa ny olona mety farany tany anatin'ny promotion tia no mibaiko ahy. Ary koa, ao anatin'ny miaramila tsy azo atao mihitsy izany hoe ny zandro no mibaiko ny zokony. Ohatra hoe la 13 no lasa baiko ny la 12 na ny la 11 mety foretrety moa izany ny la 11 sy ny la 10 na ny izy any na hoe ny la 16 ho baiko ny la 17 na la 18 misy olona tsy nanao foaky tsy nanao hadalana miakatra any amin'ny kamo manao ny asa anaraky ny tokony hoe izy nefa ny olona tsy dia miakatra loatra fa nisy evenementranga dia hitatena izy lasa izay ny tafapotra mioko ohatra ray ianao tena presizy amin'io nisy premier ministre teto amintsika tsy niakatra kamo mihitsy fa nanao asa fandrarana tsy nomena posta nefa nahazo gradina generaly nisy olona niakatra ka nanao asa voalohalindahy tsy nandaha amin'izay nampanaovina azy ary ny amin'ny asany tsy nahazo sanction nefa nody colonel zaho koa mbola misy ve ny armée républicaine dika ve zany fa efa sokajina ho fitaovana politika ihany koa ve zany ny foloalindahy eto Madagasikara tsika miresaka ny hoany za manao an'izay a raha ny zavatra hitako ohatra politika ny resaka tamin'ny asabotsy midina eny ny ministra nefa politika c'est pas une guerre tsy ady ny andaniny amina fitaovam-piadiana disproportionné ny akilany tanapoly mety misy mitondra vato koa angamba fa disproportionné dranga koa zany tamin'ilay resaka hoe nisy fitaovam-piadiana tany anosy be na ely na ny radiopombazy na ny akilany hoe fitaovam-piadiana nafaran'ny mpanohatra io ary misy mersenera nanazava ny ministra ny foloalindahy ny ministra ny secrétaire d'état ny police nationale hoe tsisy zany fitaovam-piadiana zany ary tsy misy mersenera ny anankiray indray nefa ny atsakilany ray milaza hoe na misy mersenera raha tsy atahoranay fa zay nanao école de guerre nefa nyanao nefa ny ministre anao no efa miteny anao secrétaire d'état hoe tsisy zany izany hoe efa miditra amina discours politique zay tsy miapaize situation amin'ny maho misikidy anakapo amin'ny maray aman-dreny amin'ny fahendrena mba tsy adino ny mpiray firenena amin'ny matompona raikitra ambony eo anivon'ny foloalindahy zay indrindra ohatra ihany koa zao nitranga tany Tamatavy zay miondrika mpanajana amindreo avy Tamatavy rô za maty ny zaza na titsika io na tsy titsika gasy io rahalahytsika io zanatsika io anadahatsika io fa maninona mba samy nanao fizika teto hoe mandeha manao tifidanitra tsy misy zany hoe perpendiculaire io raha manao tifidanitra ianao fa tsy maintsy ankla parabolika ny andehananiny tsy tokony hitotony eo ampianatra mihitsy ianao milaza fa le estime défense amin'la estime défense koa nge mbola misy ny atao hoe disproportionné ve sa tsy le fitaovana eny ampelatanany de voa amin'ny tongony tifidanitra voa amin'ny tongony de isy olona ve ianao an-jany raha izany no nyteny amin'ny matompona andraikitra de tsotra nisy ny miondrika mpanajana nisy ny zavatra nitranga iny fa ny rôly ny mpitondra fanjakana dia manokatra ankety izahay na anao izy na tsy anao eo anatrehan'izay zavatra zay miapeze zay fa reny koa mbola petit poisson fa misy baiko mantsy ny anivony atao hoe force vo afaka miexécuté misy fepetra vo afaka manapoaka basy ianao nisy nyteny tamin'ny veu apoara sendraka zatra danger ohatra an'izao hoe anareo de tifiro za mieritreritra ny fijeriko azy matoa vonga tamin'la tongony hoe raha ny se sentir en danger izy raha mieritreritra ny tenany hoe eo anatrehana loza
mety mibaiko nandeha angampo ny mety aza mitifitra ambony fa mitifira ambany mety izay ny hitako lôjika kokoa no ny resaka hoe tifidanitro za zany eo anatrehan'ilay izy raha amlela lasaina teta ho anatin'le hoe zay zao zahatra misy eo anatiny na tiatsika na tsy tiatsika ny lolololo misy hateraky io analyze ny crisis groupe io dia efa mampisamasamaka tsy mampirahina ny arme atsika ary ny zava-doza de zao raha mandeha ho any anatin'ilay polisy judiciaira zany hoe gendarmerika manko manao ankety de atao hoe polisy judiciaira koa izy de zao ny zavatra hita makasika ny rôle imersia na lasa nyfisainako mihitsy ilay izy nanao fanambarana ilay voeloko anankiray hoe eh io olona io a nisy nampanantena ana hoe ampidiro ny anarany fa ianao avotsitra fantanina voalohany ny mpanao ankety zany lehibe ny mampanao ankety no nyteny tamin'ny lebo kely tsizy moa tsy navelana nonona ny anarany sa misy olona hafa avy ety ivelany mihitsy olona ambony amin'ny fitondrana ozy amin'ny fanjakana plutôt no nyteny aminy an'io resaka io danger zany de zao tsy voaharitsony ny citoyen vao manomboka hatrany amina resaka enquête préliminaire ary voafitaka ihany keo ny justice satria bazy efa tsy izy no entiny eo aminy satria ino ny akeny eo amin'ny justice ho ara-dalàna de midikan'izay ny fanapaha-kevitra raisiny justice keo zany lasa diso no ity zavatra ity dikany tsy républicaina tsony inge zany le arme tsisy tsony inge ny présomption d'innocence eo anatrehany zay zavatra mitrandro zay grave be io fa avy any zany de fambamboarina any fotsiny de lasa victime ny olona zay tsy tokony hiditra ao ary lasa koa zany tsy arme républicaina koa farany fa lasa arme politika stali ohatra zay nge nataony staline e dikany raha izay ny resaka de mitombona ny teniny crisis groupe io laharana 218 io mametraka hoe démocratie ruine divise et appauvri madagasikara zay le matoa solohery mino an'izany resaka ao rehetrarehetra zany raha ohatra ka iverenako ny tamin'ny sabotsy mitranga tsy tazana aloha nisy onamboaka anao tatitra vahoaka tonga teny mpitondra fanjakana nampiseho ny heriny tamin'ny alalan'ny reto folo anda reto ny fe ny tanàna nalalakely sy ny manodidina ny fe ihany koa ny lalam-pirenena zay niditra teto tamin'ny rivo renivohitra ny ariva ny zanaka mantira anitra moa nisy an'iny trangana raharaha-pitsarana iny a zany ny zavatra nisy fa raha tena iresaka tsika androany de hoy aho hoe iza no mahazo tombony amin'izao zava-misy eto amin'ny firenena zao andre matoa solohery raha misy ny tokony andray lesona de iza raha misy ny lesona tokony ho raisina de inona andre matoa solohery goavana le fanontaniana misaotra anao miresaka an'izay zany ny ainao tanatina movement maro de nandray lesona tamin'izay mety mbola tanora de nety ny resaka fogony mahatanora fa rehefa mandinika tiarina de zao zavatra tsapako ny tsy fifampiresahana de mampatonga elanelana sy ratra-po ary folentika rakio ary maizi-po mihitsy ianao a raha tsy tariko zay amin'ny tontolo ara-panahy fa misy fiakaiky anigeza be keo zay amiko raha tsy tonga amin'ny fampiresaka mazava amin'izay fototra tena mahazo ny firenena hifanarahana de zao tsisy azo tombony eto fandresaka azo tombony eto ndresahako teto zay
raha io resaka fanandrinana io tsy tsahatra io. Fa tia eto nainako tamin'ny raika taona raika amin'ny sivifolo niodina teto nge nandritra ny volana maro e tsy folaka na ny mpitondra na ny entina andao ifampiresaka fa ny frantsay niditra tsy hetra voafolaka ny mpitondra e tonga tamin'ny convention ny 30 octobre tamin'ny taona raika amin'ny sivifolo sivinjato amby arivo io ho tonga eo zao ny antony tsy manome volantsika io ny banque mondiale sy ny fonds monétaire nateraky ny resaka jirama isy fitraika any koa zany zay satria anahoana koa ny eramady anahoana koa ny resaka madarel anahoana koa ny barage ny volobe zay treretina hoe nekenin'ny banque mondiale lamoahana vola 400 millions de dollars akoatrany raide budgetaire hoe 10 75 millions sy ny fanampiana 75 millions koa afa akoatran'izay amina resaka covid mbola misy 100 millions e quelque ihany koa aza amina resaka énergie ihany koa barage akoatra ny volobe rehefa hiala ny banque mondiale sy ny fonds monétaire de ny firenena mpifandray aminao koa matahotra ny andeha amin'ny volanao satria ny banque mondiale sy ny fonds mitondra ny mpiantoka eo anatrehany reo firenendreo raha tsy mahavoalovola ianao zany hoe ia mafy ny fiainana teraka zay zany miatra na mpanohatra na ny mpitondra fanontaniana tsy maintsy ovahany zay tsy maintsy hanomezana valiny akoatra ny efa mikikika ny any amin'ny faritany hoe taonareo ihany moa ny tena misy mivola fa zay ty ataonareo zanakala hafa efa mipotra io resaka politika io eto hoe bipolarisation entre ny andriamatoa ihany rajoel sy ravalomanana izy ti mora rahana ambany andro ho ny any amin'ny lakoty na momby ianao na tsy momby ianao io ny firenena ty misy zavatra mba tiako hitsina kely rehefa mamaky ny facebookn'ny olona hoe sezandray io ady azadiny fa mipolitika ady fahefana rehefa tsy misy mety dia mety zay nyopposition fantatry ny opinion publika hoe navity ty akilan'ity fa rehefa misy zavatra tsy mety io ny teniny opposition rôle an'izany mangarahara mihitsy fa tsika manana problème mangezabe amina pouvoir judiciaire satria ny antony tsy misy valiteny mazava mahatrakasika an'la volamena na ny mpitondra ara de tena mifanipaka tsy misy avaratra mihitsy ny teny zay ataony en 2010 azadia mokasikara voaka gazety zany fa tsy zatra foronika io nisy volamena ohatra an'io koa ny voaka tratra tany komoro nandeha tany ministra tamin'izany vanimpotoana zany de teza mety io ny olona tao ny fitsarana ny voan'ny parquet ny polisy ny frontière ny douanier zao nambara ny fitondram-panjakana komoriana izay tsy hanomeny ho anareo namerina an'ireo gasy le olona tratra ao anatinareo telo ny tratra roa gasy ny ray maorisianna fa manana nationalité britanika nandeha avion privé ny gasy fa nandeha linina tsotra le mpitondra olona ilay maorisianna zay manana nationalité britisy o ny fanjakana komoriana tamin'izany zay ozy izy nangataka ny citoyenne tany extradio makaty aminay fa nisy mahore anankiray tratra teto madagasikara zay zay manana problème ny fanjakana komoriana
cinemenreu. Na gata că zeu cinemenaro fa manna nationalité française io leo din nen français ne kenareo. Am na kilo marmar cu io, io vla meniu. Diken deja. Cine avernreu javateu? Cine extra del legase? Tatiarin, na vucită zărole britanică, ce că și-i fanara antani, le gasă volan, nu dutetu, ce-și fane gen. Nu lana care-i tambră o gasă leu. Și-a năcul la bun, tam van ptona în teteza mită. Avea misa, ne reci că ver, ver, fuci leu. Zama ita, fate la role, boichel, role, ulla tata, ce tocoi, boichel mu e la cucin. Role gen rău, fămișul de beana, care ai fătat cu o natin. Cam zani așa tante go. Eu ce m-am ambulan zani. Fana nimeni n-am tam niun tatu. Sa, n-am fana barana, ni fanza cana, și daf. Fam chiatul. Ni frontieră. E ta eu, ci că cum n-am bară, ne ta malgași. Șof că ue, meti, e ta na carbonga, n-a reșa ca in nișteu, evacuation sanitar, ne reșa ca famzai. Fați mai cea traieta, să nu fa presă, că-mi faci votiv, tăne veonoră, ue, tăne mitran, rați mă jolală. Eu am, ce feră nu la, e rău, boiche, rău la, Andreu. Izan reta reta zan. Miteraka. Fifana ton chin man chi fa prechan. Ndese ka pouvoir du dicher ateo. Sati ma kaske zan yo lesa ka fitsarana yan kyo. Nu ți fi și nu fi ți sara pa e fan. De ce fan ni justiți te nu mă nu ne recân. Flopile ne cică. Și-a șef și prăm de jarme. Nu la prezident ni conseil superior de la magistratură. S-a deaz în fulanda nu azi în reșe ca fi țăran. Nimeni la lana meti ani în atâne ani, mă cașchean zai. Bine, nici nu e bine. De fi țarana ei, n-a neafă când de ară cum tu cum ești. Pova judiciară în rășeau. Zan reta ret, zan, el ai nifa preșan. El ai namena, valten. Nu l-a avea neofart. Vom am îngheta ei tăcură de velocumă. Nu mă tu șluieri, minu, în zan, disa corita ret, zan, mă, ți te... Am fiera ta pe miți, ja? Zan, în flamina, în tucarina, fezi, nu mi l-am risac. Metia in ave ni sin ne tot ce e fifanduna. Na afrontul noi tu Madagascar, ma tu gan sub el mresac am zani Antoan. Am kiwa o tem devaluation. Am l'economie. Mi se la toi devaluation rampante. Ma dadi. Eu la e famiste, știu. Andadiu. Gero firenena rehetra era zao tolo zao rehefa misy ady eo zany araha tena mitambasya ny fiafarany tsy maintsy tonga eo amin'ny table de négociation eo amin'ny latabatry ny fifanarahana to manko ny tena mampiome amitinga de zao hoetatranga vetivetika tena manahirana mantsy tsy fantatra mazava ianao zao raha miresaka hoe miara-manonja tsy fantatra hoe inarany zavatra tena takiny izy ireo tany ambolohana izy milaza fa anao tatitra tsangatsangana anao tatitra androany izy mivadika tolona ohatrany tamin'ny 63 député manko tonga de mazava hoe miala ratsao miala le filoham-pirenena zany ninina zany tolona miainga de fantatra hoe ti lebu fa ianao miaino miara-manonja milaza ah zay tsy mila fiarahamitantana zany amin'izao inona ary zany tena de tavin'le miara-manonja ao anatin'izao raha raha zao ka mampatonga atsika amin'ny resaka mazava be nge zany resaka zany e hoe izahay tsy ianao no nitenany zay teo a tsy mila fiarahamitantana zany ny miara-manonja no nitenany zay de mitatitra miara-manonja no nitenany zay
Za zany mantantena amizay resaka ao zay fa za moa tsy tena eno tsy naheno en fait ny tena marina hoe tsy mila fiaraha-mitantana izy ve miteny fotsiny zany ny aterak'izay fa zay tsy ara-iasa amin'io miinterpele ve izy sa hoe mialinareo dia izay no mitantana ary zay tsy mila anareo raha zany nefa tonga dia efa alternance mihitsy nday zany lay tsy alternance zany fanokanam-panjakany zany ok 2009 onge ohatran'izany mialy ravalo e de lesoriny tokoa ravalo de izy rehetrarehetra teo fa ny communauté internationale nanandeha ny resaka négociation izay vao ny sokatra ny institution hafa nasiana tany amin'ny CT sy ny resaka CST de reo olona nanongana tamin'izany reo ndray no manome lesona koa hoe miandrasa 2023 le olona naongana nefa en 2009 élu en 2006 ny pomba fitondrana tamin'izao sy ny miaraka aminy milaza hoe nangalabato ravalo monopoliseny isamirery ny toekarena ny amin'izao koa doublon ny faharoa olaratsiraka zao ny voanteny andreo matory laratsiraka maro ny olona miteny fa monopoliseanyreo ihany koa ny fiarikarena ary tonga ny fitenenana mihitsy hoe vampirisation ny toekarena eto madagasikara mihitsy fa ny sehatra rehetra dia isy ny miaraka aminy lasa ilay fahefa-panjakana nge zany lasa andeha tena marina ny ilaina an'ilay fahefa-panjakana tsy dia any amin'ny fampandrosoana fa any amin'ilay resaka nanan-karena ny angoronan-karena fireneny ity izay zavatra tsy azo akena ny adhevitra le hoe apetrako tsara ny hevitra ay ny mifampiresaka ny dikany de zao tsy manao consensus de hoe andoa azo toerana tsy zay fa mamaly ny etaeta mihitsy vonona ve fa ho tsarana ny olona zay nanao amandranana adalàna teto na volamena io na vatso io na bois de rose io na famonon'olona io faro atao lalàna mahafaty fa tsy maintsy apetraka ao anatiny vanim-potoana voafetra décentralisation miaraka amin'ny environnement politika sy ekônômika ampanarahana an'izay ahafahanireo mivelatra ary mametraka ihany koa ny any amin'ny région au pôle de développement ohatra zany resahako zany ny lalàm-panirenan'io koa la ny andro fa sady cohérente io no mitambatra daholo ny fahefana fa tsisy séparation de pouvoir mazava izay vao miresaka hoe aterak'izay resak'izay mba hifampitokisana ilainay siesy toy izao ny fahefana be mivangongo tery zay azo daholo ilaina ena io ny akamaroany io makaty amin'ny premier ministre ohatra zany resahako zany plein pouvoir io gouvernement io no manatanteraka an'izay rehetrarehetra sy ny fitsinjovana fanamboarana ny lisim-pifidianana ny carte biométrika de manao fifidianana tsika amin'ny 2023 oatro solery tena mahintsy be le fanontaniako fotoanany ve zao anaovantsika an'izany raha fotoanany anao ahoana le mandanan'le olona zay tapaka tenatena n'ity sa iandro 2023 nefitrao nefany efa fifidianana 2023 izake oe fa zay nyresahako zay raha zay resako zay de hoe miaina ny fahefany aty amin'ny premier ministre ifampatokisana zay ifanarano izy amin'ny premier ministre atao atokisany sy raisany rehetra efa consensus nefa an'izay consensus fa consensus tsy misy afa-tsy consensus raha tsy mitombo consensus tsika de miady
tsy mifampiresaka mba tsy atongavana izay ady izay raha olo kendritsika tsisy alternativa afa ivelany izay fifampiresahany izay fa iady io raha mpifony teny kely aiza ho aiza ny MFM amin'izany zaohevitra MFM fa hiditra avenareo raha misy hoe raha ohatra ka misy ny fifampiresahana fandresahako foana zay a zay manana ny hevitra hoe ty ilay napetraka ny premier ministre ny fahefana be mivangona fron republika akisaka any amin'ny premier ministre manao zay ny tompontsy ombona ny firenena fa raha hoe andaonao consensus fotsiny tsisy zavatra tsy minefany tsisy zavatra miova mamaly ny zavatra andrasan'ny firenena sy ny olona ho aminy tsisy dikany nidirana ao anatin'ilay fitondrana olo a andriamatoa solovery miresaka consensus MFM ianao ararotikely o de nitadidiko andriamatoa olivera koa ty fa zaza filohan'ny tokonareo tazantsika teny amerika sinina fa tazantsika ihany koa izy tany amin'ny vondron'ny mpanorama nyfantaniako androany amin'ny anaran'ny tenany manokana ve ireny sa amin'ny mafilohany MFM azy a ka midiky zany fa ao anatin'ny miara-manonja sy ny mpanorama ihany koa MFM ia sotra anao nametraka an'izay fa zay koa anisan'ny fanontania napetraky ny olona amiko arao tsara ny tantara senatera andriamatoa olivera cotoisan ny président anay MFM namorona ny atao hoe collectif de parlementaire andehanao an'ilay ankeky mahakasika ny doublon ny fitaovam-piadiana zay hoe nampidirina teto tao anelanela ny premier tour sy ny deuxième tour ny resaka nampiasana ny volan'ny covid nakaiza naterak'izay de ny antso ny mpanao politika izy hoe nareo ve hiaraka aminay fa ireto zatra manahirana ny firenena ilaina fantarina de ny foronina nisy antso natao de tonga ny mpanao politika de nisy convention ny fanaova samy mpanao politika eto zany andriamatoa olivera cotoisan amy maparlementaire azy parlementaire ny manana fahefana araky ny lalam-pandrena nanao ankeko parlementaire teny amy panorama amy maparlementaire koa ny etsona ary amy mafilohan'ny antoko MFM azy ko amma satria antoko politika koa ny teny resaka panorama tsika nisy vondrolatoko sy fanaopolitika maromaro tao a ao ny fivoarany tao rehefa tao amin'ny panorama de hoy ny mpanao politika hoe ianareo parlementaire de avy aloha hijanona amy maparlementaire azy any fa avy aloha izahay samy mpanao politika no ato de andriamatoa olivera cotoisan natisaka nankato amin'la resaka hoe parlementaire amin'ny senateur azy teny amerika sinina ny vokatry ny resaka nataony ny parlementaire dia ny zarana iny resaka boky iny namena ravalomanana namena communauté internationale ny mifeno mandeha matsapa fa mizatra tsy mandeha eto amin'ny firenena dia nakeny suite logique zay nakeny amin'ny ino ty mekesinkesi ary ny kabary mihitsy kabary izy tany ny resaka any resaka doublon ny zavatra zay nivoaka tato amin'ny ankety parlementaire zay ilaina miavaka mazavatsara eo anatrehan'io zany de zao zay MFM mandray a zay tsy miditra amina raha mandriky zany fandona pray firenena fizay indray manaja ny fento ny fahafahan'ny olona miteny sy manao resaka manifestation tsy misy herisetra maneho ny heviny manao pression koa raha ilainy zany azo eritseretina ve ny sina fihetsiketsehana na manifestation eto Madagasikara ireo isaka io tsy misy herisetra eto Madagasikara hoa tamy 1991 tsy nisy angeny herisetra na ino ve anao fa nisy tranovaky
nisy tanàna nidorona zany teloka sao de le amaritana an'le herisetra no no samy manany azy ary raha zany mety misy olona aho mafony egny a le herisetra zany ange de mety hoe mety misy resaka botolo mihitsy eo ka mandrava fananana ny ainy olona sy ny fananana fa ny bomba mangatsatsaranatsy hoe mety ho anatin'ny herisetra amina afamaritany isy olo hery ohatra zao zao a iraisan' zao tontolo zao na aiza na aiza misy manifestation na de teo foana ny lacrimogène fa tsy bala reny ny filany koa efa miditra amin'ny rano koa zao rano ihany koa mpanajana ny hoe anaparitahana fa zao no ianao miresaka an'izay resaka izay ihany gaga rehefa mahay ny tompona ndraiky tamin-tena zany ndray dia tsy malala zany demokrasia autre ke ny demokrasia afrikaine demokrasia afrikaine ange le tonga amin'la resaka hoe fampiasan-kery zay matanjaka ihany no isy arahana zay gnambany hoe atra aiza ho aiza le hoe izahay sy ny nahitanany président anay teny fizakiosa dia nanao fiatsoana ho an'ny ery politika ny aminy hoe parti politika zay mombokevitra amin'ny fiaveranay de efa misy ny namaly ary maro ino le mandaty ezana le hoe anao manotezana mbola zao fantatra moa zay ianarana mba hampitsahatra anty fanaovana politika feno an-dalàna ity le pratika politika tsy izy le mamboly firenena le pratika politika tsy manaja demokrasia tsy manaja liberté d'expression sy ny sisa sy ny sisa zay nataonay tamin'ny antso zay netin'ny président anay teto raha tsy disa ka nyfahavalona ny volana febroary izy zay de mba toa solo hery aro any zao io hitatsika tamin'ny fampilam-bavao a ny firaisamonim-pirenena roy de nanipika mazava hoe ny roa amin'ny dimapolo isanjato ny voaka malagasy de ny safidy sady tsy hifidy any tsy hifidy an'ny andry rajoelona sy marka ravalomanina tamin'ny fifidianana fiodinana faharoa teo ary nanipika mazava mihitsy ny amin'ny antotanisany tampifidy misy tika an'izay faharoa ianao teo efa miresaka ny amin'ny resaka hoe fa ity ve raha rahana ambany andro misy tika ny any koa zay inona ny tiako atongavana aiza ho aiza ny resaka unité eto madagasikara amin'izao raharaha miainga eto madagasikara zao satria ny any amin'ny mpomba de tena efa mivoy amin'izay mihitsy hoe tsy Antananarivo rery madagasikara zay any amin'ny faritra ny nampiakatra ny filoha teo amin'ny fitondrana lao izy asa malalaka fa ny mpanohatra etsy koa de mametsaka mazava tsara mihitsy fa firenena ny jerena ka na eto Antananarivo na ny Antamatavika efa mahita hoe tsy mety tsy intsony ny fitondrana de tsy maintsy miaingitsika zay mampatonga namanontany hoe aiza ho aizy tsika amin'izay resaka unité zay aina ve misy ny fandavana ny olona miresaka aneo hitako any anaty facebook fa teny izay ve ny valiteniny olona any amin'ny faritra sa teny napomba ihany nitrangake zany tamin'ny taona raiky amin'ny sivifolo anareo taminareo ihany ange madagasikara zay nametraka an'io teo andeo anao federalisma sy ny sisa sy ny sisa fa tsy natana mouvement nandeha zay mametraka ny resaka roy amina sondage d'opinion atraiza le crédibilité an'le resaka sondage d'opinion aloha fa ny fahalalako dia izao voaka hitatsika iny ny resaka résultat atiarina voalaza ny tompona andraikitra hoe misy doublon ao le doublon aloha mariako fa tsy doublon amin'ny anarana fa le numéro ny carte d'identité izay ny manana fahefana momba ny fanomezana ny carte d'identité de ministère ny intérieur ary ny manao sini azy dia ny chef district ny administrateur civil zany izany efa no ministre ny atitany tamin'izay vanim-potoana zay efa niovany gouvernement efa andriamatoa tsay kristian no premier ministre ary ny ministre ny atitany ny olona avy any mampara ny tsiko apetraka zany eo anatin'izay resak'zay na
nilahatra any amin'ny resaka administratera civilna ve tafiditra ao anatin'io fanaovana an'io resaka io? Zao manko nzahatra mahagaga. Antananarivo renivohitra Antsirabe zay ny be mpifidy a manaraka azy ny sud-est tioliara re amin'ny faraparany ery hatramin'izay fifidianana nisy tampoka eo tioliara lasa fahatelo mampametraka fanontaniana ka itsika eto a mba ampy zay fanadalana sy ny sisy zay fa mba tokony iroso amin'ny zavatra mpahendrena amin'izay tsy mariny tsika raha tiananan'ny olona respect anao dia manaova ny marina aminy sy ny zavatra mahitsy fa hamaly an'izany aminao koa izy tsy anana ny droanao araka ny tokony ho izy ianao raha ny droan'ny olona manodidina anao tsy ajanao fa ny ahy ihany mampitrotra olona zany ka hoa mety misy olona hosorena amin'ny resaka le politika fahoany fahoany fotsiny hoe de arodany teo io de zao io de ty io fa hoana ny conséquence eo tsika ary zay olona hitondra manaraka eo tsy anana droit mihitsy andeha hiteny hoe anono nataony teo aloha io manko fomba fafiteritsika foana ah ny vokatry ny nataony teo aloha matoa ianao mandray an'io de responsable ianao na ny nataony teo aloha nati satria anao nampanantena hoe ampivoaka n'la gasy sy ty fireneny ity donc manana solution zany ianao iresoudre avana la tsy fanjariana nataony teo aloha ka ampitombo ny any amin'ny volanin'ny olona isiny ny resaka asa ho an'ny tanora eto zany rehetrarehetra zany a tsy moramora ny atrika an'izay resaka zay ka itsika mazana rehefa tonga amina resaka fanatisma dia tsy manana sofina ihainy sy sainandinika antsony hoe mety marina ve zay teny zay sadiso fa ny tonga de hoe s olona tsy alehany ko sadasada tsy fantatra marina zay resaka heviny mahitsy io ny resaka anjarantsika gasy tsy laingany ianareo ga malagasy anjaran'ny malagasy nieritreritra am'izay hoe ahoana misy zavatra andrasan'ny gasy aho a fa tsy mandeha ny fiainany a ny tsy teny an'izay dia mandainga ny fizovozona koa hoe za zao mieto dia zay tiako atao satria eo amiko ny basy ny hery e mafy nge ty fa ny volako hoe voakenda andramato solery hidirako ihany koa fitantana andra-panjakany satria fa manomboka miresaka voly ianao fa maranako ny politika tena tsy maintsy apetrako ty amin'ny mahasolery mfm anao a ataontsika hoe fomba fanaovana politika eto Madagasikara ny zavatra misy dia tsy mitovy intsony ilay ataontsika hoe génération ana politicien tamin'ny fotoanandro ny sankehitriny ary ny olanaza ny fomba fanaovana politika eto Madagasikara dia lasa zatra manao hitsindalana foana tsika andray ohatra aminao a ny resaka trésumé fa vao miteny ianao hoe trésumé dia fa miorohory zay mpitondra eo fa iongana zay ka any amin'ilay fomba fanaovana politika inona ny lesoka eto Madagasikara raha misy ny tokony famindra iova dia inona sa iza andriamatoso olohery za tsy teny hoe loha iza manjary misandoko an'ny fahefan'ny gasy tsirairay zay satria safidiny amin'ny fifidianana io lesoko ahitako ny tena angezabe amin'ny tanora amin'izao dia tsy te alala ny tantara izy hoe nisy an'izao angeny nandeha teto e tsy te andalina fa tonga dia le manao hitsindalana satria ny demokrasia antsika lasa demokrasia de l'argent vola dia zay manam-bola eo ny matanjaka dia ny olona tsy nitondra fireneny tsy nianatra politika tsy nipratike politika tonga dia miandrandra seza satria hoe za mitondra vola ho anao donc misy takalony io iny le hoe système iry investissement et retour d'investissement izahay a tao anatin'ny mfm zay nianatra na ny école de parti mihitsy ary nanao pratika izay tsy mbo ny resahana resam-bola fa ny vola avy any anatin'ny paosinay no nivoaka
Singur cine te nas, fi tu dana mi cine te nas tra, nu ni a tu mare sa caraza. Zata dit cu, riva avnei tot ani cirabe, na cani patun rajaca. Dia, grand vacans, na nu practica politica, na de tungta. Mita vei ani reba, vocan va vaten. Zai tanana ita curieta din ana cana futtei mefem. Nandeha tomobilina indray avy eo tonga eo Japanana avy eo indray nakany vatomandry nandeha tongotra indray aho tonga hatrany Marolampo mivoaka ty tany fotsiny lepona nipratike nalalako ny fomba fisainan'ny olona nalalako inona ny zavatra tadiaviny mba tsy lazako hoe fantatro ny fofony tsisy olo nge zany e Rehefa miresaka politika ny anao raha zoko zavatra rehefa aiza aloha le paitra dia zay manam-bola dia mamorovoro olona eny dia miresadresaka eny dia zarazarana vola izay le atao hoe politika azafady kely politika la tonga fahatany raha miteny anglisy de hoe ineptocratie le inaptocratie fa tena tokony olona miatsehatra am'izay mba mieritreritra n'ity firenena ity fa tsy miresaka ambava fotsiny tsy malala akory an'ity Madagasikara ty ny antony raha izay resaka rehetra rehetra zay dia miteniteny fotsiny eo dia manao effet d'annonce eo dia resaka populisme fotsiny dia mahazo teka dia ah tena raty tsy mametraka tsy mitaizan'ny olona hatakatro anao adhevitra fa mamefy avetranyny fisainan'ny olona tsy andeha lavitra fa atao manatrika fotsiny na discours mamirapiratra niainy atsika zany maro ny raha hitatsika teto amin'ity firenentsika ty micréer mamorona phénomène de mode satria fa publicité ny mandeha de hoe ny communication fa ny adino de ty kabary maro tsy loza mota ozy ny olona efa maninona satria ny 2023 raha mitantana orinasa ianao ohatran'izay keo ny firenena tsaran'ny olona amin'ny teninao ianao dia misy natao hoe tombanezaka rehefa tonga eo amin'ny atsasany dianao de tanteraka daholo ve sampahany firy fotsiny no tanteraka tamin'ny zavatra ny lazainy izay zany ny zavatra misy iainan'ity firenena ity resaka an'izany ianao tonga dia satria hoe fampanantenana tsaroko le resaka manara-penitra mainga am'izao fotoana izao ny fotrafitrasana aisan'ny tokony ary mpandinika politika zay tonga teto amiko teto dia milaza hoe ny tombony ho an'ny fitondrana ratso elona aloha androany dia mbola miaina ho anatiny ataontsika hoe continuité de l'état avy amin'ny filoa teo aloha ery rajaonarimampianina asa aloha raha miendrikevitra amin'izay ianao na tsy mariny izay aloha amin'ny ampahany le efa niteniteneniko teto iny any na io le barazy le atao any volobe barazy amin'ny toerakafa ihany keo barazy ino ty hidrolika io ahiteraka herinjiro herinaratra fa alohan'ny amaliko an'izay misy zahatra ny resahanao teo amin'ireo manara-penitra tsy ako apiraka fantanta tsy fantatra hoe fenitra par rapport amin'inona moa ifenitra lazaina io Madagasikara ve efa manana norma manokana ka nyvoaka ara-dalàna ny atao hoe manara-penitra nge resaka izao e ny trano ve nanao tena hoe vrai hôpital
ni mpitsabo ao anatiny ve ampy, ny fitaovana ao anatiny ve ampy, zakan'ny olona ve ny vola ampiasaina an'io ary misy groupy tandinika ny resaka qualité ve ao anatin'izay. Mety hoe qualité na ny manara-peny tamiko voalohany aloha tsy haitsaitana ny rehetra zavatra reto, ny faramitana filôzôfika amin'io par rapport amin'ny filan'ny olona, ny faharoa ny famaritana izay mifototra amin'ilay zavatra le produit sy ny hoe afaka isatisfairan'ny olona ve zay. Famaritana ihany ko le olona mpamokatra akoatran'le produit a, inona ny andrasany de inona koa ny andrasan'ny mpampiasa azy, ary ny fahadimy farany de valeur. Nijon raha ny évolution nijon jereny eratany de miiso arivo saray alina, ary namaritra an'io de ny organisation non gouvernemental eto amitsika nge mbola tsy mitsangana akoriny ny ametraka ny atao hoe norme nationale. De raha maketsy amin'ny hôpitaly manara-penitra tsika ampiveny fitaovanao fa tsy mila ambulansa rehefa aveo de lasa mankare amin'ny hôpitaly hafa ry mandeha manao radio na manao ny fitiliana. Ampy ve ny professeur ao, ampy ve ny aide soignant ao, ampy ve ny infirmier ao, ampy ve ny docteur ao, ary voahatra ve ny olona mandeha miditra ao na amin'ny sakafony na amin'ny fikarakarana. Fa ny mbola misy aloha tamin'izao mbola niavanao ny makao de misy zavatra raha resahako ny antohako eo amin'ny ray volana eo maty nentina teny amin'ny hôpitaly manara-penitra niditra latsinainy natao ny testa PCR fa ohatra ny sepisepotra maty ny alatsinainy afaka herinandro tsy mbola nivoaka ny testa PCR de soratra ao anatiny ny acte de décès de susceptible hoe voan'ny COVID. Nietsiketsika tany ny famihy zay efa nandeha nijery tany ho fany andevena na efa naka olona andevinio fa nomena ny vola ividianana simany vidianana ny azo sisisa rehetra sy ny vato kely tsy nandro ny sainy zanany nanatona olona mpitondra fanjakana hoe ny mamako ankeka maty fa hito ny soratra ty sirte tsy nivoaka efa herinandro nefa nylazaina hoe telo andro ina 48 heures de mivala ny talata zay vao nivoaka io voaka avy any le izy tsy matony COVID négatif. Le olona nefa natao amin'ny olona efa miaraka amin'ny olona voan'ny COVID ny zanany nandehanaka ao mikarakara azy izany hoe exposé koa zany ny zanany le koziniko io inona nydikan'izay manara-penitra ve zany. Zay vao nentina nitodido rehefa nivoaka izay hoe négatif zay vao nentina nitodidoazoanizyvonanyampasandazatiako apetraka aminao zany hoe le lazaina fa manara-penitra anarana fotsiny ohatran'izao fa misy afisy ve eo fa rehefa misy ny izao misy karazany resaka izao misy ny atao hoe ny izao 9000 misy ny izao 9001 misy ny izao 9002 misy ny izao 9003 misy ny izao 14000 io ny respect na environnement io tsy environnement fotsiny le hoe araky ny ainatsika azy hoe zavaboary a fa ny fanajamany tontolo manodidina raha hôpitaly ianao misy lavaka avy andehanany iny ary sao de hoe mivarina any amin'ny rano hinanany io voasotron'ny olona etcetera de misy afisy mihitsy hoe izay de certifie izao eken'izao tontolo izao io tsisy io zany le tenitenenina fotsiny mba androboana ny olona hoe fenitra e manara-penitra e aza mba hafitahana le gasy fa mba hampahalalao azy ataovy izay hampivelatra ny fahalalany par rapport am'la programma na zavatra resahanao fa tsy de tsy atao zavatra manaitaitra fotsiny ohatran'izao de anao ve mieritreritra gasikara amin'ny andro androany fa ny olona ny fidiny filoa tamin'ny 2010
18 dia mbola fidèle amin'ny fifidianany azy iny amin'izao misy teo mpanao politika ny teny nanahitra le izy hoe sarao izay avy any anitra tany mba jereo tokony mena ministera manokana ny fizahatany fa i mampidibola sarao ny aménagement de territoire sy ny travaux publika sarao ny ministera ny fambolena sy ny jono azahoana toerana io a de misy miteny mihitsy aho hoe de isy venika jerenareo raha manondro olona hatandronareo anetsy io de fa rava io kere io zany amiko hotako tena hoe mba resaka tsy voalalina hoe nomenao ve le olona de tsisy tsony kere anetsy io problema nefa problema na rano tsy afaka mamboly ny olona hiteraka sakafo azy amy 2030 iaina 60% ny rano atya faritry subsaharaina anisan'izay madagasikara ny energia atsika nouvelle teknôlôjia mbola raha ny évolution sy ny tantarany resaka ara-pikaroana mbola tsisy bateringeza be asolo ny hidrôlika sy ny resaka nucléaire hiteraka électricité raha tsy any amy 15 na 25 any hoany eo mazana ny voany tena recherche zay vao tena izy mahasolo amizay ny ranotsika nefany ministère za zay niara-nianatra tany tsirabe za sy ny dezeny jirama amizao izy tsy nahatadidy ah fa namana ny hoe tinga niara-nianatra tamitsika ny resaky zahay zao ny resahako azy monsieur le ministre aho a goavana be ty ministère anao ty hoanao izy nilazanao fa goavana énergie rehefa miresaka énergie anao rano raha eo ny rano misy koa zany ifandraisan'izay amin'ny resaka fiompiana sy ny fampolena akoatra ny resaka électricité akoatra an'izay koa ny resaka environnement mila rano daholo reo ahoana ny jerenana io manao hoana ny budget anao izy moa tsy naharitra izy nanatra énergie mihitsy nahay any eo nalefa ao amin'ny jirama ny jirama koa efa zavatra resaka efa salobokomana be dabe ny mandalo raha nitantarany jinama ny resahana io ny applique zany le resaka prix ny ravany iny zo banque mondiale le raha zay ny resaka dia izay ho volavery fotsiny ny ao amina resaka subvention sisisasisisa de isy fetraka any koa zany a satria mitady vola koa ny aramady a ohatra zay keo ny resaka madarela sy ny zavatra maro efa ny resahako teo aloha fa miresaka an'izay banque mondiale zay any ianao tonga de alefako any moa satria amtoromarika koa ny teknisianna tsy hoe efa tapitra ny fotoanatsika manao hoana no aviny zany atrany amin'ny jirama mety paka atrany amin'ny herimady a le matoa solohery mba tia anontany anao hoe inona ary ny ataotsika hoe garantie an'le firenena mihitsiny par rapport ny indresaka banque mondiale sy ny fmi iny asa sa hiditra makany amin'ny idv ve tsika sa makany amin'ny financement parallèle sa afaka miala amireo ve tsika de matosy olo hery bon ny a zany zany débat national mihitsy ho an'ny acteur politique sy ny économique société civile tenerana hoe hiala amireo ve tsika ary raha hiala amireo tsika de ho aiza inona ny condition'ny olona manome volanao banque mondiale sy ny fonds monétaire 0,5 1% eo eo ny zanabola alaina ary mandritry ny taona maharitra raha hiditra tsika ide investissement direct étranger de anao ohatra ny solala amena ianareo 300 millions de dollars de iny otinona ny zana raisiny zay misy volazo ampiasaina fa aritra ve say varotina koa fa ny olona rehefa manome volanao tsy maintsy misy takalony ohatra tamin'ny andro ny hery rajonary mampianina nisy négosy natao mbola tsy mipotry io au niveau any resaka publika tany amy russe taty amin'ny sinoa
Tujungishan, amenai fitaovana ro amin'ny folalindahy, amenai satelita na ro amin'ny internet, sisisy amenai volana ro, fitakalana, mionay minina. Mionay tany bevelarana fahanay mamboly. Tsy maintsy fanarahan'ny fitondrana malagasy sy ny ireo olona ireo raha ohatra firenena samy firenena na société financière privé consensuel ohatra ataony hoe 2% mandritra ny firy taona io ary anahoana zany lay nadiniana daholy za tsy mikatona amina resaka hoe hiala sy ny tsy hiala de mba tokony adevitra tokony hifanaovana zay fa saingy zao hanoka iza ny anoko atra azy raha amin'ny daty ny androany zany aloha io ny situation ary aterak'io ia mafy ny fiainana ny fisiny ndray resaka robinet mihidy zay isy olona esahirany eo mety misy asa ho rava ihany ko eo ny asatsika rava tamin'ny teteza mitange 2009 mandrapatonga taty amin'ny 2013 natratra tany amin'ny 70,000 ny vinavinany manam-pahaizana tsy tafaveriny io hatramin'izao ny olona tonga taona hiasa tonga eo amin'ny tsenana sisa taona nefa ny tombo ny tanora atao inona atao ony reo ary ny faharoa ny olona tao anelanelan'izay nakaiza lasa sous-emploi misy mitondra bus ange misy mitondra taxi e ohatran'izay ko ny zavatra misy ateraky ny RSS ny RSS a io moa de zavatra tena ho zaka misy hevitra tsara fa zany io moa rehefa vitany teo aloha de manao fomba ny tany Egypte tsika rehefa maty le farao dia fafanatra amin'ny gitombony nefa misy hevitra tsara tokony ho raisina mihitsy a tao anatin'ilay RSS ohatra zafady kely a zafady fa misy zavatra ny raisiko malomaro tao ohatra le resaka hoe pile armé le miresaka armé républicaine tsika mbola tsy tafaresaka mihitsy teto madagasikara hoe comportement ny armé an armé démocra andany démocratie de hoy izy objectif global disposé d'une armée nationale professionnelle respectueuse de principes républicains et des valeurs démocratiques tsy natao io fa maninona réforme en cadre institutionnel ndresahana atao koa hoe refonte totale du décret 84-056 mahakasika ny OMC sy ny MO élaboration ny politique générale ny ressources humaines ny armée expert daholo reo misy gasy expert koa tao anatiny miaraka amin'ny vahiny zany zavatra goavana be mahakasika ny armé restructuration aminataotsika tsy nisy ny resaka abrogation le OMC le mo hoe raha vao any io mba te mifanaraka amin'ny fenitra demokratika fa de io de lasa répression naterak'izay ny faharoa momba ny resaka justice zay navela fotsiny ihany ko de hoe le mametraka an'le resaka justice maleo tena impartial tsy momba ny atsinany aroa ary apta respecté pleinement la primauté de droit tsara nge zany hevitra zany ilaitsika nge zany nakaiza ary raha io zany zao anisan'ny adina ohatra ty resaka raisiko anankiray voaka directa tamin'ny télévision le olona mitondra vola tratra de nysakanan'ny polisy nakaiza ary zao le vola 4,200,000,000 nakaiza ny fitsarana ny reny olo reny iza ny manome ny vola io fa fanokanam-panjakana ny objectif na de mécanisme constitutionnel la raha ny tao anatiny misy hery nandeha na mey vola fa rehefa ny afa diso zay ny fitomboany resaka dictature ny dictature de ny lohany any fa ny lohan'ny hafa tsy izy ho azy na io aza ny loha misy voasoratra ka amiko misy zavatra maro tokony ho jerentsika miandry antsika io daholo zany resaka rehetrarehetra zany
Ohatra ny resaka nasainy ma ozy anao hoe ny zanaky metra ianitra, depute ianitra. Ao anatin'ny pile sisin'ilay RSS io. Milazany hoe ny rasainy ma dia tokony mametraka. Apetraka mazava tsara. Ho zatra tena opérationnel lasy ary misy plateforme na gestion sy ny coordination n'io resaka renseignement io. Fa tsy manao ny etsy dia misaratsaraka ny ary dia amironoronana dossier ho ianao dia ty. Dia voafitaka foana ny fitsarana ry hatria ny dossier avy ty hoe ty. Hatreo ny polisy douceraka, polisy sy gendary. Raha mironana ianao dia vita ianao tsisy tsy ny présomption d'innocence. Le SP, nefa ny defa navoaka décret io a, le SP le hoe ino izy teo, le secrétariat permanent à la défense et à la sécurité nationale natonga ny décret an'io e any amin'ny présidence ohatra koa ny ACDN au conseil de la défense nationale prévu par la loi 2016-005 portant ny organisation an'io resaka io petraka eo fa tsy fonctionnel de tsy hainao tsony hoe inona no atao ary ny firenena amin'ny subiro par rapport amin'izay. Io koa zao vao mampimenimenina ny izy ty ny mpanao arena ambanin'ny tany hanondrana exporteur vola hiditra ho an'ny firenena zany zay amina resaka devizy a mandalo amin'ny ambaratonga mpahefana rehetrarehetra araka ny lalàna dia najanona fotsiny zao tsisy noty a fa noty verbal rehefa nangataka reo hoe fa manino zay tsy mahazo manao dia tsy avela hony mandeha ny resaka fa inona ny atolo tsy hamelana azy de hoe paretil ilako ny langy ny 700 kilo ana beryl la very dia zay ny anakanana ny exportation donc ny dika vidi le olona very 700 kilo zany olona matanjaka be raha izany a matoa afaka manidy resaka frontière vola hiditra ho an'ny finefa tsika mila an'izay mba tsy ho déprécier lalandava eo ny ariary ialako mitsao fa izay ny resaka zany aloha zavatra misy miainga avy any amin'ny opérateur minier eo ianara andriamato soloely tena mbola bidibe moa zavatra tiako nomanina sy ho resahana ato sainga ny teknisiana moa milaza fa tapitra ny fotoana atsika ianao fa mbola isy fotoana resantsika amin'ny zavatra maro samihafa fa amin'ity androany ity aloha dia tapitra ny fotoana atsika lazana atra anazy anefa ankasitrahako ianao nanakinasainy ny fandarana tamin'n'ity ali ity a raha misy hafatra na teny entina maranantsika an'izao fandarana zao tompoka misaotra andre madagasikara misaotra ny real tv tamin'ny enina amby roapolo ny volana septambra aho teto vahiny teto voalohany nyresahako ny zavatra mandeha sy ny tsy mandeha nyresahana ihany koa ny mizatra marary ny firenena sy ny olona toizana androany zay raha maolom-pirenena sy amin'ny manao politika mandinika ankitsipo dia miantso a ny mpitondra fanjakana miantso a ny mpanohatra tsisy lalana hafa atsika tsy fa manarina amity fireneny ity afa-tsy ny fiatsoanareo mpitondra fifampidiniana fampiresahana kitsipo no ny tombontsy ho ambony ny resaka firenena fa ny tsy fisian'ny fampiresahana dia avosa sy ehitombo mandrakariva ny likiliky sy ny tendrom-po ary mety hoetsika hitranga eto amin'ny firenena fandinihana ny ahy tamin'izay nolalovako tamin'ny raharaha politika teto madagasikara atsika no eto firenentsika ity mba tsy hahatongavana amin'ny sanatry ihany vavo ny zavatra tsy azo elana ka hivariana ny firenena hanatiny lavaka mangitsingitsiko sy ny resaka fifandonana sy zavatra hiotrika ao am-po aharitra indray izay angamba ny ano
bafatro. Raha mitodika amin'ny Monsieur Gasikara aho misaotra. Za io foana raha amin'ny zavatra zay mba hananako traikefa. Nano fijery raha ohatra ka misy hitadiavana. Iresahana amiko dia mamaly aho io hiankina amin'ny fandaranareo ihany. Misaotra indrindra nanasa fa miezaka e amin'izay teny natao no ny fitiavana nyity fireneny ity. Izay tsy miady olombody ny oabolantsika fa izay tofompa misavy. Misaotra indrindra tompoko. Mankasitraka tompoko. Iny satria andriamatoa soloely ve raha tsonony izao fitondrana izao ka omena seza andeha anao satria? Za tsy miditra fanamparako teo zay. Za tsy maka toerana raha tsy misy fampiresahana mazava tsara mahakasika aloha ny fahefana amin'ny vangongo. Mahakasika ihany koa ny resaka décentralisation. Mahakasika ihany koa ny resaka pôle de développement ny any amin'ny faritra. Mahakasika ihany koa ny famoronana asa ho an'ny tanora. Raha ho tanisaiko eto daholo, raha izay no misy ary tsy zarery fa iarahana amin'ny mpanao politika akteura politika rehetra zay rehefa teny arahana izay no atao ary tsy mijanona amin'ity constitution ity tsony ihany koa dia manao aho. Fa raha tsy izay kosa na misy latsaka ray ary avy ao anaty za tsy manao tsy no miseza tsy izay no mamaika. Tsy voandroany akory amin'izay fanontanianao izay hoe no miseza efimbe efa mpanisy maromaro ihany tsy mahay manisa ny antso andehanao ministra fa za nametraka condition tsy nekely dia za tsy nanao. Misaotra tompoko. Mankasitraka. Isaorantsika rehetra tany an-tokantrano niaraka taminay hatramin'ny farany tamin'n'ity alina ity manery mbola eo anatsika indray ao anatin'ny fondarana live ty du jour ho amin'ny rampitso indray ary tompoko lasy tompoko avelomo tompoko.